Indraindray toa mahavariana, indrindra rehefa tiana ny olon'iray. Fa toa mitombo tanety tsikitsiky be dia be, tiako tia ahy. Efa eny an-dalana eny, aza omby eny andeha fa feno fankam-panahy. Fa ny fitiavana anao tsy atakalo vaovao ka aza manahy. Amin'ny andro mety ho lavitry ny maso zaho tsy hitodi-doha. Manenjika sy mpanao ankaso tsy hampiova ny fo. Tsy misy toa anao, tsy misy toa anao. Raha ny fiainana tiaviko hatramin'izao. F'ianao irery ihany dia mbola ianao foana hatrany no tiako tsy ampiana ny fo. Tsy misy toa anao, tsy misy toa anao. Teniko, ianaviko. F'ianao irery ihany dia mbola ianao foana hatrany ilay tokan'ny fo. Ya, dia ny hira ianarantsika izao, hiran'i Tovo Jay, ny lohateniny Tsy misy toa anao. Tonalité G majeur. Moramora daholo ny accord, aleo ary tonga dia atomboka amin'ny intro C add neuf. Ok, ohatran'izay ny fitendry anazy. Ity D ato ity mahatonga anazy hoe add neuf. Dia ohatran'ny tendrena indroa. Ok. Dia rehefa avy eo tazomina ihany ireto tanana ato amin'ny corde un sy deux ireto dia mitendry G majeur ianao rehefa avy eo. Ok, ampiasao ny sofina. Tendrena indroa. Dia miverina indroa izay intro izay dia rehefa avy eo mankany amin'ny tonony. Dia ny tonony mampiasa an'ireo accord anankiroa ireo ihany. Izany hoe, ok, indraindray toa mahavariana. Indrindra rehefa tiana. Ok, dia rehefa ny olon'iray G majeur. Ok, dia atao amin'ny dia miverina daholo izay hatramin'ny rehefa mamarana ny couplet voalohany ka hatramin'ny faharoa. Ok, tendry C C add neuf indroa ianao dia rehefa eo G majeur. Dia rehefa tapitra izay mankany amin'ny tetezana. Dia ny tetezana manomboka B mineur sept eto amin'ny deuxième case ianao. Eo ilay hoe ny any andro, ny andro mety ho lavitry ny maso, lavitry ny maso E mineur. Dia rehefa avy eo tapitra izay A mineur sept. Eo amle zaho tsy hitodi-doha. Tia D sus 4 ity moa no niantsoako anazy. Ohatran'ny C majeur le izy fa hoentina atao amin'ny cinquième case le basse. Ok, tsy tendrena ny corde 1 sy 6. Ok, D sus 4. Dia rehefa avy eo tapitra izay dia miverina B mineur indray, B mineur 7. Ireo mpanenjika sy mpanao ankaso. Ok. Dia eto misy accord anankitelo moa ilay izy. Tsy, tsy A mineur 7, ampiova C majeur, dia rehefa avy eo taritina indray ny D sus 4. Ok. Fa raha mihaino an'ilay hira ianao dia ohatran'ny somary misy flûte ohatra hoe pam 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 izany hoe izay tianao. Iny a A mineur 7 dia rehefa avy eo C miaraka amina azafady G miaraka amina basse na B. Ok, zay. Dia C dia rehefa avy eo basse C dièse dia zay vao D sus 4. Fa manahirana ilay izy raha sady mihira ianao no mitendry dia aleo tonga dia atao fotsiny hoe. Tsy hampiova ny fo. Dia tendrena kely ity. Ok, henoy tsara. Zay. Ok. Dia rehefa tapitra izay, mankany amin'ny fiverenana. Fiverenana G majeur, tsy misy toa anao. Ok. Dia rehefa avy eo, tapitra izay, miverina eny, tsy misy toa anao. D majeur. Ok. Tsy misy toa anao, tsy misy toa anao. Dia E mineur. Raha ny fiainana no tiaviko hatramy, hatramin'izay. B mineur 7. Ok. Dia rehefa avy eo C majeur. F'ianao irery ihany. Ok. Dia mbola ianao foana hatrany. Na ato. G majeur. Ok. Dia rehefa avy eo accord miala kely ny gamme majeure ny G. A7. Ok. Ty G ato ty mahatonga anazy hoe A7. No tiako iankinan'ny fo. D sus 4 efa hitantsika ity. Ok. Dia miverina daholo indray izay ireny accord ireny sy le fiverenana. Dia ya, dia izay ilay hira. Misy tetezana kely amin'ilay Iny a, mitovy amin'ny intro sy ny tonony. Ya, dia izay ilay hira iray manontolo fa dia mazotoa ary e. Misaotra betsaka.